mifampianary isika andriamatoa filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara. Andriamatoa filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara, Andriamatoa sy Ramatoa isany solombavam-bahoakan'ny Madagasikara, isika vahoaka malagasy tsy vaky volo, arahaba voadinidinika tompoko lahy, arahaba voafantipantina tompoko vavy. Manoloana ny toedrarà misy eto amin'ny tany sy ny firenena dia ao anatin'ny kiondalana goavana ny firenena ankehitriny. Na inona nefa olana sedraina, na inona toedrarà misy, ny fiainam-pirenena dia izahana tsy maintsy miroso. Fa araky ny voalazan'ny lalam-panorenana, firenena iray ny vahoaka malagasy ka mivondrona ho fanjakana masy mandidy, tokana republikanina. Koa ao anatin'izany indrindra sy ho fanajana ny 17 ny lalam-panorenana izay milaza mazava fa ny filohan'ny repoblika no manendry ny praiminisitra araky ny tolotry ny antoko na vondrona toko maro anisa ao amin'ny antenimiera-pirenena. Araka izany indrindra ary dia tonga eto, tonga ny fotoana anio anoratana pejy vaovao ho an'ny tantaran'ny Madagasikara ka anolorany ireo solombavam-bahoakan'ny Madagasikara ao amin'ny vondrona toko maro anisa ny praiminisitra vaovao izay inona fa hitondra aingana vao sy fanantenana ho an'ny Madagasikara. Ny mikasika ny fotoanan'io dia isy ny lahatenin'Andriamatoa filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara. Ao aorian'izay kosa dia isy ny famakina ny didim-panjakana sy ny fampafantarana ny izay ho praiminisitra vaovao, ny famakina ny mombamomba azy sy ireo asa rehetra izay efa niantsoroany, mamarana izany kosa ny fiarabana azy. Koa tsy andrela intsony isika tompoko lahy, tsy andrela intsony isika tompoko vavy, fa manasanao ampanajana tanteraka Andriamatoa filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara andray ny fitenenana. Andriamatoa filohan'ny antenimiera-pirenena, ianareo solombavam-bahoakan'ny Madagasikara, ry vahoaka malagasy mpiray tanindrazana, tompoklasy tompovavy. Ao anatin'ny fifaliana sy ny fihetseham-po no andraisako anareo eto amin'ny lapam-panjakana Iavoloha amin'izao takariva izao. Tsy izoviana amintsika ny toedrarà izay lalovan'ny firenena, andro vitsy lasa izay. Manoloana ny fitakiana nataon'ireo tanora momba ny olana sedraitsika. Ka tao anatin'izany dia henoko, tsapako, ary tsy maintsy nandray fanapa-kevitra entitra ny tenako. Ary tao anatin'izany ny fandravana ny gouvernemanta tamin'ny 20 ny volana septambra lasa teo. Izany fandravana ny gouvernemanta izany dia netiny, ny eritreretina sy ny saina ihany koa mba anavozatsika sy anarenana ary anatsarana ny fomba fiasa. Matoa nandray ny izay fanapa-kevitra izay dia tsapa fa misy zavatra tsy maintsy ahintsy, misy zavatra tsy maintsy avozonao mba amaly ny tena filan'ny vahoaka sy ny tahitan'ny vahoaka ary indrindra anafaingana ny asa rehetrarehetra sy ny asa rehetra
izay mahakasika ny filaim-bahoaka manerana ny Madagasikara. Misy lesona goavana notsoahana tamin'ireny zavatra rehetrarehetra nitranga ireny. Dia indrindrindrindra ny tokony hijerevana bebe kokoa ireo tena manahirana ny vahoaka. Fa indrindra mila mifampiainy ny mpitondra isaky ny ambaratonga, ny mpitatana rehetra manerana ny faritra sy ny distrikta manerana ny Madagasikara, ny minisitra tompony andraikitra eo anivon'ny departemanta misy azy tsirairay avy ireo, dia milaina izay fifampianoana izay tokony ho atao sy apetraka eto amin'ny firenena izay mba hamalina ny hetaheta sy ny tena marary ny maro. Eniko ny feonareo, tsapako ny alahelonareo, ary indrindra manakoako ny kikika izay nataonareo. Fantatro ny fahoriana sy ny olana iainany tsirairay avy, ny tanora, ny renim-pianakaviana, ny tantsaha, ny mpiasa, ny mpandraharaha ary ny mpianatra. Ny zavatra tiako lazaina aminareo nefa dia miasitsika, ary tena niasitsika. Betsaka sy maro ny zavatra natao, fa mahatsapy zany tsika ankehitriny hoe misy zavatra adinodriny, tsy nienony, tsy niraisina tanana, ary zay no anitsitsika ny zavatra rehetra ankehitriny. Ny filoham-pirenena izay mieny dia fantatry ny vahoaka ary henin'Andriamanitra izany. Tsy manampy-tsofina akory ny filoham-pirenena malagasy, fa manome tanana ary vonona ifandray tanana, ary vonona hiaraka hanavitra nyity firenena ity, miaraka amin'ny malagasy tsy vaky volo, ianareo olom-boafidy, ny fiarahamonim-pirenena, na ny tanora, na ny zokiolona, na ny olona rehetra izany. Tsy kivitsika eo anatin'izany, fa tsy misy olana mihitsy tsy afaka hitondrana vahaolana eto amin'ny firenena. Amin'ny vanim-potoana tahaka izao dia sarobidy loatra ny fifampitsinjovana sy ny fifampianoana amin'ny samy malagasy, satria izay ihany no lala-tokana entina hamahana ny olana. Hametrahana ny soatoavina miorina amin'ny fihavanana sy ny fifamelana ary ny firaisapo izay fototra iorenan'ny firenentsika. Eniko ny antsonareo mangataka fanovana marina, mangataka fandraisana andraikitra. Fantatrareo tsara fa izao amin'ny mafoloan'ny malagasy rehetra dia nanao ary mbola hanao ny ezaka rehetra, eny mety tsy ampy, eny mety mbola tokony ho ampiny, eny mety mbola tokony ho hatsaraina, fa miara-mahitsika, miara-matsapa ny zavatra efa vita, ary fantatra ihany koa ny zavatra tokony mbola ho atao. Manokatra varavarana amin'ny fifampidiniana sy fijerevana vahaolana miaraka ho antsika rehetra ny tenako. Mpiray tanindrazana fa tsy fahavalo akory isika. Isika rehetra dia samy atosiky ny fitiava-tanindrazana, ary tsy misy mihitsy maniry na iray azy ny fampitehany ty firenena ity. Tsy misy na iray azy aniry ny fampitehana tia napetraka sy atao eto amin'ity firenena ity. Ary zay ny antony mbola hijoroako, satria tsy ho avelako ho sanatry ny vava ho ladiny lely, ohatra n'ireo firenena hafa sanatry ny vany hoe dia ohatra ny ho any Haïti tsika, ny Jola, ny Barofo no hitatana ny firenentsika. Raha hitanareo tsara ny any Haïti, ny mafia no mitatana ny firenena mifamono, tsy misy fanjakana intsony. Ary zay ny zavatra nainga nitranga teto, fa isoratsika an'Andriamanitra fa niverina ara-potoana alohan'ny fotoana ny niverenana ny tenako, ary nametraka ny planina rehetra, na nametraka ny cellule anti-pillage mba tsy sinitsony ny fandrombana. Hitatsika tsara angambany fa roa andro tao aorianan'ireny zavatra nitranga ireny dia mbola toy ny fandrombana, na dia nisy ara ny couvre-feu. Mbola tonga mihitsy ara hatrany amin'ny fiangonana, dia sahany
ireo olombitsy nia miterrorize na mampiseho fietsika mampiororo ary zavatra tsy tokony hitranga ary tsy eketsika mihitsy isy eto amin'ity firenena ity. Ny fahavalitsika dia tsy tsika samy malagasy, tsy mpifahavalitsika fa mpiray tanindrazana samy olo-pirenena malagasy. Ny hevitra mety tsy hitovy, ny firehana politika mety tsy hitovy, fa tsy ekena kosa ny amitehana an'ity firenena ity. Ny fahavalitsika dia tokana ny afahantrana, ny kolikoly, ny tsirariny, ny tsindrazoleny, ny fanaparam-pahefana isa-tsokajiny, ka hiaraka hiady amin'izany isika, hiaraka anorina fiarahamonina vaovao ao anatin'ny fiombonam-po sy ny fifankatiavana. Mila mifamela isika. Betsaka loatra ny zavatra rehako, betsaka loatra ny zavatra andinihako, satria ekena maro ireo olona izay migadra tsy ara-drariny ohatra. Ary rehefa niresaka tamin'ny fiarahamonim-pirenena, anisan'ny zavatra nitakina izany. Ary ho jerevantsika manokana reto miantso ireo jurista, miantso ny eo ministère ny justice, miantso amin'ny fiarahamonim-pirenena mba hiaraka andinika an'izany. Fotoanan'izao hijerevantsika an'izany hoe fifamelana, fotoanan'izao hijerevantsika ny fanomezan-tanana, ary fotoanany ihany koa zao no hijerevantsika ny lalana tena tokony hizorana ananganana firenena vanina ary ananganana firenena tena mirosona ka ny amin'ny fampandrosoana ireny ny vahoaka malagasy tsy iray manontolo. Tao anatin'ireny hetsika nitarika fandrobana, fanimbana fananan'olona sy fandorana orinasa ireny dia natratra hatrany amin'ny 200 milliards ariary ny totaly ny fahasimbana. Hatramin'ireo magasin na box, mpivarotra telefona, mpivarotra kojakoja, mpivarotra akanjo, ireo olona rehetra betsaka izay mbola nindrambola tamin'ny banky, niona tamiko teto izy ireo, very fanahy mbola velona. Izany hoe nietraketraka izay ny teneniko hoe ekena ny fitakiana, mihaino isika, fa tsy ekena kosa ny fandrobana, tsy ekena kosa ny famotehana, satria mora ny manimba, fa sarotra ny manarina. Ao anatin'izany dia 2000 na 2000 ny asa very mivatana amin'izay amin'iny tamin'iny ireny zavatra mitranga rehetra ireny. Mijery ny vahaolana amin'izany ny fitondram-panjakana. Eritrereto 2000 ny olona tsy anasa mamelona fianakaviana ankehitriny ary tsy misy fidiram-bola intsony. Noho izany lahara-pamehana dia lahara-pamehana ny mamerina ny filaminam-bahoaka na ny ordre public farak'izay aingana, mba ahafahana manarina ireo izay simba, mba ahafahana ihany koa manampy ireo orinasa izay potika sy lasa lavenina, ary indrindra ny asa mandrahà andavanandro dia tokony averina amin'ny laoniny. Ny fisian'ny couvre-feu ohatra dia tsara ho fantatsika ihany fa maro be ireo réservation d'hôtel, ireo mpitsidika mpizahatany ny annulé ny réservation an'izy ireo, fa tsy antoka ihany koa zany zany. Noho izany dia tsy maintsy averina araka ny teneniko teo ny ordre public farak'izay aingana. Koa raha iroso amin'ny fanendrena ny prime ministre vaovao hitatana ny gouvernementa izao isika, ary araka ny torohevitra sy ny anarana natolotra solombavam-bahoaka dia prime ministre afaka amerina amin'ny filaminana sy ny fatokisan'ny vahoaka no hotendrentsika. Adidin'ny prime ministre ary akiniko aminy amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo ny anatanteraka ny asa sy ny tetikasa izay mifototra amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny vahoaka ary lahara-pamehana ho an'ny mpiray tanindrazana. Hita sy tsapa tamin'ireny fitakiana ireny fa misy ny tsirary ny iainan'ny vahoaka malagasy amin'ny sehatra misy azy ireo
isaky ny ambaratongana. Anisan'izany ohatra, araka ny efa nilazaiko teo ny fanararaota-pahefana, betsaka ny zavatra marary amin'ny fiarahamonina misy atsika ka mila sitranina sy hitondrana vahaolana izany. Anova famindra tanteraka isika amin'ny fitantanana raharaham-pirenena amin'ny alalan'ny gouvernemanta vaovao izay ho atsangana miaraka. Ny tanjona dia iraisana, amaly aingana ny etahitam-bahoaka fa indrindra mba tokony ho atao ao anatin'ny ampahombiazana indrindra ireo olana zay tena marary, amerina ny fitokisan'ny vahoaka, anarina aingana ny toe-karena. Arak'izany ho atao lahara-pamehana ary ho vitaitsika farak' izay aingana ny afamerenana amin'ny laoniny ny famatsiana herinaratra sy ny rano sotro madio. Afaka andro vitsy dia andrafitra n'io planin'io ary ilaza n'io planin'io eo anatrehan'ny vahoaka malagasy ny tenako sy ny prime ministre vaovao. Hojerena manokana ihany koa mikasika an'ireo tanora, indrindra ny université mpanjakana manerana ny nosy sy ny toeram-ponenan'izy ireo. Ny zavatra tiako lazaina amintsika dia isa-taona misy 100 000, 115 000 ny isan'ny mpianatra afaka baka, fa 50 000 fotsiny ny afaka manohy ny fianarana eny anivon'ny université. Zany hoe tena bombe à retardement. Ny zavatra iainantsika efa zavatra mifangongo tao nandritra ny taona maro ny lovana ny vaitsika. Ny zavatra ratsy fa tsika ny tratra farany amin'izao tsika amin'ny teny izao dia io mipoaka io ilay zavatra fitakiana. Zay ny antony nanaovantsika université maro nanerana ny faritra. Matsapitsika zao fa tsara nizaka natao fa mbola tsy ampy. Nanao tsika trano fonenan'ny mpianatra manerana ny faritra, maro izy ireny fa matsapitsika fa mbola tsy ampy ihany koa izy ireny. Noho izany dia anokana teti-bola manokana anamboarana cité universitaire mifanaraka amin'ny mba miasina ny mpianatra rehetra ho atao ary ho apetraka ny lamina sy indrindra ny tetiandro anaovana an'izany. Tsy andrasana hely zany fa vao mipetraka ny gouvernemanta dia atongotsika avy hatrany ny asa zay mifanaraka amin'izany. Tsapako, aritako fa mijaly tokoa ny mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo eto amin'ny firenena. Ho apetratsika ihany koa ny pakady iraisana hiadivana amin'ny kolikoly maro samihafa. Masotsivana maro no napetraka sy ny takiny amin'ny andraikitra izay anendrenan'ny prime ministre. Adidin'ny prime ministre ny mandrafitra ny gouvernemanta izay afaka mady sy amany etahitam-bahoaka. Ampatsiahiviko fa olom-pirenena vonina anompy ny vahoaka ary katsaka ny tombotsoa ambony ny firenena sy ansoim-bonana no hotendreny ministra izay andrafitra ny gouvernemanta. Mila olona madio, mahitsy ary miasa aingana isika ankehitriny. Ao anatiny izany dia misy ny fisokafana sy ny fienoana ary izay indrindra no irosotsika amin'ny fakakevitra sy ny dinika iombonana na ny concertation sy ny dialogue national izay hotarian'ny FFKM eny amin'ny CCI. Izany dia iarahana amin'ireo mpiantsehatra rehetra eto anivon'ny fiarahamonina. Ao anatin'izany ny fanjakana sy ny fiarahamonim-pirenena, ireo syndicat, ireo ray aman-dreny ara-drazana, ny vahoaka rehetra, ny tanora sy ny zokiolona. Tokolasy tokovavy. Rehefa nandinika lalina aho ary nieny ireo antso sy fangatahana izay tonga taty amiko
dia iroso amin'izao fanendrena izao. Araky ny 4/7 ny lalam-panorenana dia ny filohan'ny repoblika ny Madagasikara no manendry ny Prime Ministra araky ny tolotry ny antoko na vondrona toko maro anisa ao amin'ny antermiera pirenena. Koa ampahendreny no andraisako ny fanapa-kevitra fa iandraikitra ny Prime Ministra lehibe ny gouvernementa manomboka amin'ny masonandro androany ny général de division Zafisambo Rufin Fortuna Dimso. Afaka mahazo toerana ianao, Monsieur le Premier ministre. Amin'ny fo feno fanantenana no irariko soa ho an'ny Prime Ministra vaovao mba aleo alasana ka anatanteraka ny adidy masina andrasan'ny vahoaka malagasy aminao. Mino aho fa anarana sy anatsara ny fomba fiasan'ny gouvernementa ianao ary hitondra fanavozana hoentitra ary tsy andrefitra amin'izay mini manao sakatsakana amin'ny fampandrosoana ny firenena. Mametraka fitokisana aminao ny tenako mba hitondra vokatra aingana sy azo sapaitanana amin'ny fiainan'ny vahoaka. Manome toromarika ihany koa aho mba ho tanteraka ny fanadiovana ny fitantanan-draharaha-mpanjakana ary ho fongarina ny kolikoly izay mamodika ny firenena. Andriamatoa Prime Ministra, satria ny vahoaka malagasy dia mila lamina, mila tetiandro. Noho izany dia ametraka planina isika mandritra ny enim-bolana ka raha tanteraka soamatsara ireo fanamby izay apetraka dia ny faniritsika anohy ny asa hatramin'ny farany ianao. Raha tsy tanteraka kosa satria ny vava ladiny lela ao anatin'izay enim-bolan'izay dia andray ny fanapa-kevitra mifandify amin'izany isika. Tanindrazana iaraha manana i Madagasikara, sarobidy amiko, sarobidy aminareo ary tokana ny tanjona iraisantsika dia ny ampandroso anyity nosy malalatsika ity. Tsy zavamora ny ady amin'ny fahantrana kanefa na maro aza ireo sakana dia isika tsy mifanary fa miara-miatrika sy hiady ho an'ny tombotsoa ambony ny firenena. Tsy misy sarotra tsy voava zany, tsy misy olana tsy ahitamba olana zany. Izao dia mijoro hatrany miaraka aminareo, miaraka amin'ny vahoaka malagasy ho an'ny firenena, ho an'ny Madagasikara. Hoela velona ny Madagasikara, hoela velona i Madagasikara, hoela velona ny vahoaka malagasy maka manontolo. Misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Tsy hay ny sangasitrakanao andriamatoa filohan'ny repoblikan'ny Madagasikara tamin'izany lahateny noentinao teo izany, ary izao kosa indray ary isika dia ampandroso ampanajana n'andriamatoa sekretera jeneraly eto anivon'ny fiadidinan'ny repoblika anao ny famakina ny didim-panjakana. Tompolay sy tompovavy. Ankehitriny dia vakina amintsika ny didim-panjakana manendry ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernementa. Toy izao manaraka izao. Ny fiadinan'ny repoblika, ny didim-panjakana darana fa 5 amby roapolo sy 10 arivo, tsipika 5 amby telopolo sy 10 arivo,
anendrena ny prime ministre lehibe ny gouvernement. Ny voalohany republika araka ny lalam-pandroenana dia mamoaka izao didim-panjakana izao. Andiny voalohany araka ny andiny faefatra amin'ny dimapolo ao amin'ny lalam-pandroenana dia tendrena ny prime ministre lehibe ny gouvernementa ny général de division Zafy Sambo Rufin Fortunat Dimso. Koa toy izao ny momomba azy indrindra ireo fiofanana ambony izay noratoviny sy ny mari-pahaizana mifanaraka amin'izany. Voalohany ny fiofanana ambony noratoviny ara-miaramila sy ny mari-pahaizana mifanaraka amin'izany. Ny taona 1970 rehefa avy nandrato fianarana nandritra ny 3 taona dia nisitraka ny mari-pahaizana na diplôme d'administration militaire, spécialité officier d'administration tao amin'ny école supérieure d'administration militaire na ESAM tao Algérie tao ranony. Ny taona 1970 rehefa avy nandrato fianarana nandritra ny 2 taona dia nisitraka ny mari-pahaizana na ny diplôme interarme de l'académie militaire andian'ny fahavalo na 8e peloton spécial tao amin'ny académie militaire tao Antsirabe teto Madagasikara. Ny taona 14 rehefa avy nandrato fianarana nandritra ny 3 taona dia nisitraka ny mari-pahaizana na ny diplôme de l'enseignement militaire supérieur du 2e degré, spécialité commissariat, cours supérieur du commissariat de l'armée de terre de Montpellier, en France, école militaire supérieure de l'armée de Montpellier, na EMSAM. Ny taona 13 dia nandrato fianarana ambony ihany koa tao amin'ny direction régionale de commissariat de l'armée de terre tao Bordeaux tao Frantsa ihany koa. Makasika ny fiofanana ambony ara-tsivily sy ny mari-pahaizana mifanaraka amin'izany dia ny taona 17 no nisitraka ny mari-pahaizana tao amin'ny école na ny centre d'études diplomatique et stratégique tao amin'ny école nationale de l'administration de Madagascar. Andiany fahatelo na 3e promotion mitondra ny anarana hoe Rainandry Mampandry. Ny taona 19 rehefa avy nandrato fianarana nandritra ny 2 taona dia nisitraka ny mari-pahaizana licence d'administration économique et sociale tao amin'ny faculté Paul Valéry Montpellier 3 tao Frantsa ihany koa. Ny taona 13 rehefa avy nandrato fianarana nandritra ny 2 taona dia nisitraka ny master 1 tao amin'ny institution organisation et développement, option gestion stratégique des ressources humaines tao amin'ny faculté Paul Valéry Montpellier 3 ihany koa. Ary ny taona 17 rehefa avy nandrato fianarana nandritra ny 3 taona dia nisitraka ny MBA na ny Master of Business Administration teto Madagasikara tao amin'ny INSCAE. Ary ny taona 19 dia nisitraka ny diplôme en entrepreneuriat et aux entreprises tao amin'ny INSCAE izay fiarah-miasa niaraka amin'ny AFE tao Québec. Ankoatr'izay tompoko dia misy ihany koa ireo sehatra hafa professionnel izay nisahaniny ary anisan'izany ny manager général azy tao amin'ny fédération malagasy ny basketball. Toy izay ny mombamomba azy. Kasitraka Andriamato Prime Ministre, afaka mandray toerana fanajana anao tompoko. Andiny ny faharoa, foana ary tsy manan-kery intsony ireo fepetra teo aloha mifanohitra amin'izao didim-panjakana izao. Andiany fahatelo,
noho ny amiana ary araka izay voalaza ny andiny faefatra sy fahenina andalana faharoa ao amin'ny itsy-volana naharana 20 tsipika aotra araiky amby efapolo tamin'ny fahasivambifolo septambra 2025 mikasika ny fipetraka be momba ny lalàna ifampitondrana eto toerana sy ny lalàna resa-pirenena ifampitondrana isam-batan'olona dia manan-kery avy hatrany izao didim-panjakana izao raha vatany vao ampahafantarina amin'ny alalan'ny fampielezam-peo na fahita lavitra ankoatra ny famoana azy amin'ny gazety-mpanjakana ny repoblika ny Madagasikara. Natao teto Antananarivo ny 1 oktobra 2020 Sorarivo. Ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Makasitraka tompoko. Araka izany fahazona Prime Ministre vaovao izany ary dia mampandroso anao ampanajana tanteraka andrimatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta androso eto anoloana ho arabain'ireo solombavam-bahoaka ny Madagasikara izay androso ety anoloana tsirairay moa zany araky ny toerana misy azy iarahaba azy ety anoloana.